Ny rarakopana ny fanehoan-kevitra manoloana ny fisinkaram-panondro mitovy laharana miisa 2500 sy 4000 sy ray hetsy sy ray tapitrisa tao anaty lisy mpifidianana. Ny aiky ny fisiny izany ny komite mahaleotena mpikarakara ny fifidianana. Amafisinay fa tsy olona miverimberina imbetsaka na doublon ireo olona ireo a, fa olona samihafa manana karapanondro mitovy. Ny teo anivo ministeran'ny atany sy ny fitsizaram-pahefana dia nilaza ho somary talanjonay ny mandrona izao toejavatra izao. Ny ministra Tina Arivelo Razafimahefa moa dia niteny mihitsy fa tsy azo eritreretina akory ny fisinjany. Ho an'ny senia anefa dia lesoka efa nisy tao anaty lisy mpifidianana hatramin'ny 2500 izy io ka izao mitambatra izao. Nanomboka tany amin'ireo fonte tany amin'ny taona 2500 zany a, nanomboka nisy io zavatra io a, dia mitombo tsy kelikely isataona isataona zany zay le fomba fipetraka ny lezy de cumule zany a io resahantsika amin'izao fotoana zao, ary efa manomboka tena betsaka loatra le izy a, de tsy maintsy a resahana zany a mba hahafahana manitsy an'le izy. Ny ministeran'ny atany sy ny sara-pahefana tsy misy anjara ndraikitra ary tsy mahazo miditra na dia kely ary amin'ny famolavolanany zany lista elektoraly zany. Efa nisy tokoa ny fitsirihana nataon'ny vondron'ny firenena amin'ny teny tsy mampiasa ny teny frantsay na ny OIF ka nahafahana nanateteraka ny fifidianana. Ho an'ny sampany fanaraha-maso ny fifidianana ivon'ny demokrasia farimbonana na safidy dia tsitsikaritra izy ireo ny fisian'ny lesika io noho ny lalàna izay mametra ny andraikiny. Raha maka information na tontam-baovao iny amin'ny seni zahay a, dia tsy afaka mahazo a donné personnel na hoe mombamomba na olona anankiray, fa atotanisa no afaka homeny senianay resaka lalàna indray zany a no mahatonga an'izay. Izay safidy a dia efa nanome a sosokevitra amin'ny fanatsarana ny olisim-pifidianana io. Ho an'ny vondrona toko mivondrona ao anatin'ny rodibe mpanohatra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM dia mitaky ny fanafoanana tanteraka ny fifidianana rehetra notanterahana tamin'ireo lisitra ireo izy ireo. Nisy any kosa dia nizingizina fa tsy nandisy velivelon'ny vokam-pifidianana io tsy fahatomombanana io. Tsy nirinay a mafy de mafy a fa ny fisian'ny olona manana karapanondro mitovy ao anatin'ny lisim-pifidianana dia tsy mandiso velively ny vokam-pifidianana na manala ny mahalanim-bahoaka ireo olom-boafidy rehetra rehetra eto amin'ity fireneny ity tsy misy akanavaka.